Salama jiaby, zay moa ampiasana de mba manararaotra mba hiresaresaka amin'ny namana ndraiky havana. Raha mi-remarque ma nareo video anakay toujours mikasika Majunga, mikasika Majunga, zao ma zany tsy hay hangina foana amy zaka mandalo a Majunga satria marary fon-tena tantena lavitra. Mikasika intoxication alimentaire nandalo tamin'ny Coco Beach hoe reo. Ino aloha mbelako? Zaho hiresaka Zam Hotel. Zam Hotel izy koa misy olo bien placé hiresaka Zam Hotel zaho anisany. Satria za niasa ta Zam Hotel rango 2002 jusqu'à 2011 za niasa ta Zam Hotel. Miala tsiny raha hitonona anaran'ny olobe Majunga, gouverneur, donc raha misy olo ahay kabary nandalo Tazamotely anao koa anisany mahay kabary nandalo Tazamotely satria anao mpandeha tao satria nisy olo nitondra Zamotely tao anisany mpinamana be taminao hainao zavatra ni se passer tao tam Zamotely zaho manokana za niasa tao rango tam 2002 fa hainay olo nila hividy zamotely io le anaran'olo voatonontonona zo amin'ny réseaux sociaux io mbola io foana anarana voatonona tamzany fotoana zany rango 2002 zahay ty tratran'ny tsindry azo lena tam zamotely tao tratran'ny tsindry bokotra boaka ambony any tam zamotely tao nefa io zany mba fananana fananan'ny malagasy jiaby izy io fa mba hoe izy zany nipetraka ta Majunga nefany tsisy olon'ny Majunga ni diriger tao vitsy olon'ny Majunga ni diriger ze olon'ny Majunga ni diriger tao voasery voasery jiaby ka ino ma zany le tiako atongavana am Coco Beach Coco Beach io ao fihinananay izy koa zay fa tonga mabibo Ao ndry zanaka anay izy koa fa anniversaire alefanay any mandeha misôma. Olon'ny Majunga miasa aminazy io aho. Donc fananan'ny Majunga azy io. Fa tsy havako tompon'izy io, tsy namako tompon'izy io, be fananan'ny Majunga azy io. Ny any ampidirinareo kabarin'ny politique politique nareo, iny zany tsy idirako. Fa le raha tena mampalahelo, zahay misy olobe a Majunga ao. Ambelanay le olobe sasany reny reo fa tsy miteny satria reo mavozognaindreo, zaho koa mavozognaiko. Fa le sasany mande miteny manary jery, mande manary jery hoe anareo am reseaux sociaux anareo mivolavola, zahay tsy draba anie, anao koa fa tsy maleo hiarona anay. Iarovy to vatanao fa na k'aza manatsara olonao am devant nay eto mana karaha zahay olo draba zahay tsy draba be zahay mangina satria zay tsisy force andeha hiady fa le jour zay misy force andeha hiady zay mbo mitsanga zay miady ialako tsiny ialako fondro tonona anaranao monsieur le gouverneur ambelao kabary io Anao koa fa tsy maly tsy leonao hiarona anay satria anao mavozo gnainao anao mavozo la famille nao gadrao to vavanao karaha le olo jiaby le olo jiaby reo reny hainay anao olo ben'i Majunga zao io maro anie olo ao reo tsy maleo hitandreo anie le raha tsy mety Majunga fa reo mangina sa fe reo io place ndreo azonao misy havanay anie am ministera ao e havanay am ministera ao reo tsy mivola kabarin'i Majunga kabary mandalo Majunga reo tsy mivola gadraindreo vavandreo reo manao asandreo Reo havanay reo reste havanay foana mais anao mandia ta anao manary jery anao mivolavola tsy hainao ta inona na lasa mivolavola am facebook ba aseky moa zalahy ba aseky moa iarovy to gnainao fa na aza manadraba zahay io zahay ka aza kozodrabainao koa aza kodrabainao zahay hainay raha jiaby mandalo eo reo zahay ty tsy goa zahay tsy jamba Hainay raha zaka jiaby mandalo eo. Azonao? Boko kabarin'ny pression mahazo amin'izao amin'ny hotely Coco Beach io, io hainay, ça fait zahay, zaho niasa tazam hotely pendant plus de dix ans. Plus de dix ans za niasa tazam hotely. Hainay raha jiaby mandalo ao. Hainay ia olona mangalana anazy io. Ke donc ambelaonareo kabary io. Sécurité j'écoute? Oui? Oui? Da Oui? D'accord, d'accord. Il, il vient de rentrer? Ça marche? Ok, ok, ça. Bah, dis-moi quand il revient, comme ça je l'interpelle direct. Ok, rien. Donc, azafady, azafady kely fa tena mamy ny asa, tsy maintsy mandeha asa. Za zany tiako ambara hoe basy eky le fanadrabana le koa place-nao tianao arovy to place-nao fa k'aza kodrabainao zahay. Zay ka aza kodrabainao ça fait leran'ny fitondranay koa miala eo zay tsy te hiady aminao zay tsy te ho hisy rankiny aminao satria anao mbola havanay anao mbo namanay anao zokinay anao havanay donc zay tsy te hiady aminao izy koa anao izy koa anao tianao place nao sambory to ataovy to asana karaha ataon'le ministre sasany reo tsy mivola vavandreo gadraindreo tsy mivola reo manova karaha io koa anao fa zay ka aza kodrabainao hainay coco beach io mila gadraindreo mila fermendreo raha io Mais azonao, zay mangina zay mijery nandreo fa lerany tonga la tournay reo mbo miala eo koa. Anao izy koa tsy ana place nao na kaza kaza kodrabainao koa le vahoaka. Ataovy to le nanao. Zahay kaza kodrabainao. Kaza kodrabainao zahay. Mavozo ana mavozo la famille nao na mavozo fianakaviana nao na gadrao to vavana na kaza mampiditra koa antsary aty hoe facebook olo olo miteny aty miteny ary hoe olo miteny satria olo mahay zaho niasa ta zam hotely pendant 10 ans plus anao mpandeha tam zam hotely tao nisy manaingy directrice ny zam hotely tao anao mahay tsara kabary nandalo zam hotely anao mipetraka amborovy meme atao olony amborovy vitsy niasa ta zam hotely tao ça fait le pression gauche à droite donc hainay raha reo fa nakaza avy mana témoignage mana témoignage mampandry rano eto mampandry mampandry olo eto mampandry gisa eto zahay tsy draba zokinakay zokinakay zahay tsy draba iarovy place nao be kazakodrabainao vahoaka miala tsiny zao zaho io anatin'ny ramadany Zao zany vola raha nampahasofina anao, zaho ka aza tiambavinao am facebook za fe za tsy nanimbona anao, be korana atsipiko za fe izy koa havanao manao raha volano izy sao de jerinazy tsy mipody apodiano jerinazy. Misy havanay am ministera ao, misy havanay nandalo tam ministera tao, reo koa tsy maleo miarona anay, reo miaro tenandreo fa reo tsy mandotona anay, tsy vitana anao fa tsy miarona anay, zahay koa kodrabainao, basy eky zay. Zahay tsy mila hiady aminao izy koa fitondranao io miala eo zahay tsy te hiady aminy anao monsieur le gouverneur zahay tsy te hiady aminy anao koa leran'ny fitondranao io miala eo ça fait tôt ou tard reo tsy maintsy mbo hiala eo anao islamo hainao zany kullu nafsin dhaikatil maut azavizavaiko kely toa hoe kila zavatra manan'aina zaka jiaby zany tiako ambara zany hoe zavatra jiaby misy farany basy fanakodrabainareo olo Anao koa tsy maleo miarona anay, anao koa te hiaro place nao, hiarovy to place nao fa k'aza kodrabainao hoe olon'ny facebook jiaby mivolavola tsisy autorisation alimentaire olo 20 olo 25 on s'en fout ça zay tsy mivaky loha io a, basy eky zay, anao koa tsy maleo miarona anay, hiarovy to vatanao, basy fa vahoaka mijaly, voilà, je karaha io korana, korananakay io ndro korana tsipiko. Io moa tsisy timbo, zaho mangataka aminareo nareo k'aza manimbo, be zahay Majunga zay tsy daba, zay mijery to zay mangina zay miamby, zay tsy hiady am zay tsy mila hiady aminao leran'ny fitondrana koa miala eo zay tsy hiady aminao donc calme anao, calme anao sheo, ok karaha io korana, tsaratsara anareo jiaby. Salama Majunga, salama antsika jiaby. Hanao vidéo kely aho amin'ny lasa misy attaque personnelle mantsy ilay zavatra misy amin'ny Facebook amin'izao. Ny namako sasany miteny ahy rehefa misy ohatran'ireny gouverneur aleo tsy mamaly aleo mangina. Fa ny olana amin'ny Facebook iarahantsika tsara fa raha vao ilay vaovao no miparitaka dia lasa ohatran'ny hoe marina ilay izy. Ary raha ohatra ka tsisy izany ny manome justificatif ankoatran'izay dia lasa ohatra hoe izy no ilay marina fa izay ilay fiteny hoe misy fotoana angina misy fotoana ihany koa tsy maintsy tenenana satria aleo ny vahoaka fantatra ny marina fa tsy kosa hoe izay te resaka rehetra dia hoe marina avokoa ka ho an'i zandrilahy Shams Rama zany. Ny zavatra ampangaviako anao a, tsara ianao tony aloha calme. Ianao miteny aza kodrabaina zay aza kodrabaina zay a. Raha jerentsika ny video nataoko a dia fanamarinana fotsiny, fijoroana vavolombelona hoe tena nisy ny intoxication alimentaire tany amin'ny Coco Beach. Zay fotsiny votoatin'ilay video nataoko omaly. Tsy niresaka, tsy niditra amin'izany resaka zam hotel aho, tsy niresaka amin'izany hoe misy ny fikasana. Izaho no miteny hoe aleo ajanona re ireny hoe vaovao izay mifanenjehina olona, amiko tsy mitombina raha tsy manana porofo isika, aleo tsy tenenina izy. Miteny ianao Jean Rama hoe Ramadan, oui samy musulman tsika, Ramadan izao. Amiko izany an, ilay vidéo-nao ve izany te hilaza fa diso ny teniko hoe misy ny intoxication alimentaire tao amin'ny Coco Beach, zay ve no tianao resahana amin'ilay vidéo? Za aloha dia milaza manaloana anareo vahoaka rehetra rehetra, tena vavolombelona ny tenako araka ny lazaiko hoe tao amin'ny espace médical notsaboina ny maraina ny neuf mars feno ny olona marary notsaboina tao amin'ny espace médical vokatry ny intoxication alimentaire tao amin'ny Coco Beach. Na ry zandry lahy namantsika tompon'ny Coco Beach ara efa hitantsika fa efa nanao fialantsiny amin'izay izany hoe tsindriko ve mandeha Monsieur Rama ny video nataoko dia fanamarinana fotsiny hoe tena nisy ny intoxication alimentaire tao amin'ny Coco Beach ary niangavy aho hoe aoka re tsy hanao an'ilay faniriana vaovao tsy mitombina fandotoana olona fanaratsiana olona afangaronareo hoe asa misy resaka zam hotel eo ohatran'ny te hilaza fa hoe fananiana no nanaovana intoxication alimentaire tany Coco Beach manimbana ny réputation ny Coco Beach za dia niteny fa ny tenako dia anisan'ny niteny hoe alao ao amin'ny Coco Beach no anaovana an'ilay sakafo noho ny hatsaran'ny plage fantatro ny zavatra nataon'i sy ny izany solitano hatramin'izay fa iny moa accident Na ny tenako ary efa nilaza tanatin'ny video hoe tsy mbola fantatra inona nahatonga ilay intoxication alimentaire. Fa matoa na Mokhtar ara niteny tamin'ny première dame hoe Coco Beach no mety dia nony fantatra ny réputation nananan'ny Coco Beach ary ny hakanton'ilay toerana. Ka eto izany dia miala tsiny ireo olona. Aza ampihodivinareo amin'ny Coco Beach ny gouverneur fa ny zavatra anteneniko dia hoe nisy ny intoxication alimentaire ary mino aho fa ny zandrilahy Sultano tsy handanja mihitsiny. Ka eto aho izany dia miverina Monsieur Rama hoe Le filazana hoe kodrabana, fikodrabana olona, tsy fiarovana, filazana ny marina no nataon'ny gouverneur fijoroana vavolombelona satria témoin ny tenako nahita hoe nisy tokoa ny intoxication alimentaire. Ka aoka re ny hoe resaka raha misy alahelonao mivantana amiko a, tsory hazavao le izy a, dia mifanazava tsika, fa kosa ilay affirmation gratuite ary mahafinaritra ny olona anatin'ny facebook mihitsy ny affirmation gratuite hoe tsy maro anay e, sahala amizao sahala amizao e, jusqu'à efa misy menace indirecte hoe rehefa tsy eo nareo dia zay tsy hiady aminao, Menace indirecte zany, ka eto zany a olo-dehibe no tena nolazaiko indray mandeha, affirmation nolazaiko hoe nisy ny intoxication alimentaire, aza avadibadika ny resaka fa zay ny zavatra nolazaiko a, ary miangavy aho hoe mandra-pisian'ny résultat ny enquête hoe avy aiza marina no nahatonga an'ilay intoxication alimentaire, avy amin'ny crevette ve sa avy amin'ny trondro ve sa avy amin'ny mayonnaise a, dia alolotsika ho tony. dia ho hitantsika eo satria aza adino fa anisan'ny zavatra manahirana mampalahelo amin'izao anie ry Mokhtar e bedivina amin'ny Coco Beach fa ny zavatra mampalahelo sao lahy ka sanatria ka ao anatin'ny ekipan'ny Sultano mihitsy no nisy namandrika azy hoe handray ny première ny président ny république izy zany ange tena voninahitra ho an'ny Coco Beach zany hoe mandray ny invitation ny président mivady zany e honneur ho azy zany fa malheureusement nisy an'ilay accident. Ka eto zany dia miteny amin'izany solitany hoe jereo ihany sao lasa nandriaka ao anatin'ny ekipanao ihany no misy namandry na tonga an'ireny accident ireny fa matoa ny tenako amin'ny maha governorat anisan'ny nilaza hoe Coco Beach no toerana tsara andraisana an'izany fiarahana misakafo miaraka amin'ny filoham-pirenena mivady izany a, fantako ny zavatra fataon'ny solitano fa mandray mariage ireo a, efa mpazatra mandray olona be da be fa oza inona no nahatonga an'ilay olona mbola tsisy afaka mamaly an'izany tsika ka aoka reo ireo olona ho tony a, andrasantsika ny résultat ny enquête fa hafatra ho an'izany ry lasolitano Tandremo ihany ny ao anatin'ny ekipanao. Mankasitraka tompoko.